Vajana Kdenbulu, Rishat Siketwa, Den Volunia, Dia, Gaskenis, Vajana Palema. Arakini Fatacharoa, Denisini, Ira Katono, Imera Mila, Tafke Malagasia, Yomni, Valun, Zatulayo, Zaro, Lutania, Toya, Andir, Andir Zania, Ras Fatacharoa, Dia, Anisimni, Petruka, Ka, Atania, Kalongar, Foto Fansan, Zania, Andir Zania, Chen de Montaigne, Nawe, Fikambanana, Ten Buota, Lava B, Anem ni telpul na efa pul kilometer tranoan ni alavan zany chen na zany a. Ary zio dia toerana tsy mbola nandehanan'ny mpitandro ny filaminana. Zany hoe tsy vakin'ny mpitandro ny filaminana amapolo taonany maro. Mampalahelo ny any andrery satria sady tsy misy lalana, tsy misy sekoly, tsy misy tokom-pahasalamana fa dia vahoaka amin'ny sitokotoko, mivadika tahalo, mambolorongony, mamono olona ary mifamono. Ary kizony tahalo satria any no mandositra ireo tahalo samihafa manodidina an'iny toerana mahavahivahinina hoe le zone rouge manodidina rehetra zany a hatrany akora midongy vangaindrano befotaka zany zany toerana tena mampalahelo ohatrany hoe tsy misy fanjakana ka noho izany indrindra raha ivolana lasa zay dia nanapa-kevitra zahay niaraka tamin'ny ray ministre leben'ny gouvernementa amita iraka makany am'izany toerana zany satria lasa tsy misy antony ataontsika raha ohatra ka feno kizo any a feno rongony any a nefa tsy vitatsika ny manapotika an'ireo kizo ireo rongony ireo ankehitriny zany dia mankasitraka ny tafika malagasy satria iraka angezabe no vita tany a misy rongony amina roapolo hektara mahery mbola hita zany roapolo hektara fa mbola misy madinidinika ny ivelany any a dia reny rongony ireny no miakatra tia pivoatany lasa manimba ny zanakitsika manimba ny taranakitsika manimba an'le tanora malagasy ary ankoatran'izay a dia reo koa ireo basy amboarina tanana zany na hoe fabrication locale zay be dehibe tokoa satria raha ny fianaratsoa fotsiny dia efa basy fabrication locale roanjato mahery ny tratra any andriry fotsiny dia efa efa hozato lasaka kely ihany koa ny basy tratra any milaza anareo zany fa mafy dia mafy ny asa ny tafika malagasy amin'ireny fotoana ireny a misy ny fifandonana mazava ho azy fa tsy maintsy misy ny maratra misy ny maty a kanefa dia vitany tafika malagasy tanteraka zany ka dia mankasitraka ny tafika malagasy manokana satria asa angezabe ny vitandrareo tany ny faharoa dia nandray didim-panjakana koa ny filakevitry ny ministra tamin'ny larobia farany teo ka manomboka amin'izao zany a tsy misy tsony atao hoe état major général de l'armée malagasy fa ny misy a dia état major des armées ny misy dia état major de l'armée de terre état major de la marine état major de l'armée de l'air ary reo lehiben'ireo état major reo miaraka amin'ny tompony andraikitra ambony anatin'izany état major mandrafitra an'izany état major anakefatra zany a dia amity larbitide ho fantatrareo ny anaran'izy ireo ka manomboka amin'izao zany a tsy miresaka état major général tsonytsika fa miresaka état major des armées tsy miresaka commandement de force tsony a fa miresaka état major na arme na terre io a na mer io a na era io zany koa dia midika fa misy fanamboarana angezabe fanovana angezabe mihitsy a atao amin'ny tafika malagasy manomboka amin'ity herinandro ity satria be dia be no pisopisony madinika zay tsy maintsy ho hitanareo na misy régiment tsy maintsy foana na misy commandement zany moa dia efa foanao azy a misy régiment atsangana ihany koa misy karazana régiment tsy maintsy mitsangana misy bataillon misy groupement misy brigade tsy maintsy mitsangana ary mandeha tsikelikely makany amin'izany fanitsiana ny rafitra zany tsika satria zay no mifandray a amin'ny tadiavin'ny firenena ankehitriny zay ihany koa mifandray a amin'ny filatsika ary amin'ny fiarahantsika amin'ny tany any ivelany satria mety magaga ny olona zany hoe commandement des forces de développement zany raha ohatra ka maintien de la paix no atao ho gaga ihany ny olona fa mila hoe armée de terre sika mila hoe marine sika mila hoe armée de l'air sika ary ny fitaovana mifandraika amin'izany a dia efa hitanareo fa efa manomboka tonga tsikelikely izany a tsy vita moramora mila fianarana zany mila commandant de bataillon mahayn'le asany zany a mila officier mila sous officier mahay ny asany zany ary eto koa dia isaorako ny miresaka ny sous officier satria misy an'le tsao tamin'ny facebook tamin'ny herinandro lasa teo a milaza fa mbola misy ny kozafama ny kozafama fa tsy misy tsony amikal de sous officier ny misy mandefa tsao any amin'ny tambazotra milaza fa manakina an'izao fitondrana zao milaza fa tsy manaiky ny fametrahana asa ataon'ny fitondram-panjakana ny bamangoky tsy anjaratsika ny mijery na mety ny any bamangoky na tsy mety
nenzara tsika, awona matsara ni fumba fena tsika, ma vyarabila tsika, awona ma afta tsika nyasha tsika, ari awona ni afta tsika, miaru mboka malagasy, miarakam tsika, zay no nzara tsika. Fa telo manarakaraka anizay a, dia henareo tsara ny resaka coronavirus ary efa nresantsika teto izay tamin'ny heriny. Ary izany ny antony ivorianay rehefa avy eo a, indrindrandrindra mikasika ny atao hoe mety sandatria fiarovantsika tena raha sandatria fipaly ihany atao hoe coronavirus. Ka manomboka amin'izao zany a, araky ny kabaron'ny filoham-pirenena dia mbola misy ny filazana avy aty amin'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena amin'ny fomba isoroana an'izany coronavirus izany satria aloha no misoroka antsika toy izay a sanatria tafiditra eto izany. Ny fisoroana dia mazava tsara fa ny fahadiovana efa naveriko teto izay. Ny fahadiovana any am'brao tokony misy gel taona any am'brao a, misy fanasatanana any am'brao a, tsy dia mifampiaraba intsony tsika aloha mba hajanona amin'izay ny fampiaraba sy mifanoroka fa izany anisan'ny mampalaky an'izy io a. Mitana distance de sécurité amin'ny olona mety ahihinana mikohaka na voansery a, ary koa ny fitaovana rehetrarehetra any amin'ny misy anareo satria io virus io raha mipetraka amin'ny lambatsika dia mahatradiniaina ny fijanonana eo na sy hoe adiniaina fa henin'andro izy tao. Raha mipetraka amin'ny mobilier na amin'ny rampe d'escalier na amin'ny latabatra na amin'ny écran ordinateur dia mety efatra ambin'ny folo andro mijanona ilay virus. Izany izany midika fa par direction dia tokony manana gel anareo a, manana fita eau de javel anasana ny brao samihafa.